Fiverenan'ny tantara eto amin'ny RDB. Ny tantara indray miseho nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Feo misasakalina. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara, i Olsiliva miaraka amin'i Faly, Sinez, Rakoto, Bruno ary Eric. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Tonga eto an-tanindrazana eny aty. Ela ny ela. Tena herintaona katroka izay, toy ny efa aman-taona maro mihitsy ka. Toa tsy dia niova firy anefa ny tanàna. Eny e, mamy tokoa aloha izany mody izany e. Mba nanahoana re ny trano ato e? Mba araka Rasolo tsara ihany ve? Asa aloha e. Raha ny eto ivelany aloha ity dia tena mahafinaritra fa voavoly sy madio tsara ny zaridaina. Hum. Mino aho fa tsy ambakan'izao kosa ny ato anatiny ka. Ee, sady napetraka Rasolo tsara ato amin'ny toerany koa ny lakile ka. Ah, tena mbola manitra savoka be ato izany. Ah, ndray marina. Vita milamina tsara mihitsy. Raha azoko tsara zany vao nampilaza azy hoe ho avy dia efa nanadio izy. Zay nge le tsy hahafozako an-dRasolo iny e. Ary andraso aloha hiakatra any ambony miaraka amin'ireto bagazy ireto fa tsy. Voapiripirina aloha izay ny entana sasany fa izay tsy vita rangahy rahampitso indray fa haka aina kely amin'izay aloha. Hum. Ireto ny fanomezana nomaniko nentina ho an-dRasolo. Tsy ataoko ambanin-javatra aloha ny azy. Hum. Hitako eto sahady izany hafaliany amin'ireto ka. Manginy fotsiny moa ny vola omeko azy maimaimpoana ambonin'ny karamany, ho mariky ny fankasitrahako ny asa nataony. Hum, eh. Tonga eo izy rahampitso maraina amin'ny 8 dia manao fety kely izay mianaka aloha. Hum. Eh. Ny hariva mijery an'i Nary. I Nary. Tena mahagaga ny antony tsy namaliany ny antsoko nanomboka afako omaly. Dia very toy ny ahy koa ve ny findainy sa ahoana e? Andraso hoe andramana indray. Ah, tsy miasa hono io laharana antsoiko io. Midika anie izany fa very tokoa na ny soloany e. Na izany aza aloha tsy maintsy ho any amin-dry zareo ihany aho rahampitso hariva e. Sady mba hitondra io fanomezana efa natokako ho azy ireo io ka. Ary aloha andeha hatory hidabodaboka fa maizina sady ity ny andro. Ahoana tsara hoe ity vaovao henoko ity? Namidin'i Rinah hono ny tranony taorian'ny aretina mafy nahazo an-dreniny mba hahafahany mitsabo azy. Hum, dia tapaka lalan-drà ny reniny. Fa naninona ary? Dia lasa izy izy telo mianadahy. Tena gaga indray amin'izany ka. Mino aloha fa efa niantso ahy mihitsy angamba ny Nary fa very ilay findayako taloha dia tsy voaray. Za koa moa no diso tsy mba nahalala nanontany vaovao azy hatramin'izay. Variana nitety tany ampitan-dranomasina rehetra tany fotsiny. Efa firy volana aty aoriana vao miantso. Dia hay izao no nahitako azy fa tsy fantatry le ramatoa Raliza nividy ny trano moa no izay nifindrany. Le ramatoa koa ary eny e, toa ohatran'ny tsy tia hiresaka betsaka izany fa hafahafa. Asa aloha e, misy zavatra afeniny amiko ve sa tsy tiany hambara amiko? Ohatran'ny manana tsindrimandry izany aho fa mila mafy mihitsy narika. Aiza ary no ahitako azy? Hmm. Namana tsy foko toy ny rahalahy iray tampo amiko iny. Tsy maintsy ataoko izay ahitana azy ka. Hitako ihany lahy ny trano misy azy rehefa ela ny ela. Raha tsy diso aho izany dia eto eto izany araka ny filazan'ilay rangahy iny ka. Hum. Kisendrasendra koa anie no nahitako an'iny olona fantatra sy nary taloha iny e. Saika mbola hilaza zavatra betsaka tamiko ilay rangahy fa maika be ho any amin'ny hopitaly hony. Ie. Ka aiza eto indray izany moa izany no anontaniana? Ay, andraso etsy amin'itsy café bar kely itsy ve no anontany? Io mpivarotra io izao no mety mahalala ny olona manodidina ety. Azafady ange ramose e! Azafady, saika hanontany hoe ndry fa tsy i Nary ve ity e? I Nary? Ise ve ty, ise ve ty misolo eto ty, an? Fa iza koa ianao io e, an? Nary a, tsy tadidin'i se ve aho a? An? Fa iza? Indrina e, indrina ity ry se a. I Indrina? Ndrina ve io e? Ie, za ihany ity ry se a. Ah. Hitako ihany se marina. Efa hatraiza hatraiza zao no mitady an'i se. Fa inona ny dikan'izao Nary a? Hein? Angaha se lasa misotro ndraika? Hum, Ndrina. Ndrina. Ise tokoa ve io e? Fa misy inona e, ha? Manontany an'i se nefa misy inona? Indrisy ry se. Indrisy ry fiainana. Ndrina, be dia be ny zava-nitranga taty ry se. Ah, andraso mihitsy aloha hody any an-tranonareo isika dia tantarao hatsara e. Ndao ary. Ato. Ato no misy azy Ndrina. Ah? Ato ahy. Ty, ty trano bongo kely ty ve? Fa ahoana ry Nary a? Io ve dia omby isitrihanareo telodahy? Mhm. Izaho irery no ato ry se a. Ahoana tsara ise irery? Fa lasa izy neny Rasoary, hiompy sy bary an? Eh, neny maty tamin'ny herintaona e. An? Maty hoe? Fa ahoana ry Nary a? Ah, efa notsaboina ela izy fa tapaka lalan-drà ry Ndriana, kanjo tsy sitrana intsony dia dia izay maty izay. Ah, ndray marina. Ary izy dahy mba lasa aiza sa nianatra? Indrisy ry Serindriana. Fa ahoana fa misy inona ry Nary a? Noho izy dahy mihitsy no nahatapaka lalan-drà an'i Neny ange e. Fa naninona izy dahy? A? Naninona ny bary sy oby e? Tsy, tsy hita e, tsy hita izy dahy Ndriana. O ry Nary a! Tsy hita ahoana e? A? Fa tsy hita aiza? Tsy hita ho aiza izy dahy e. Efa, efa ho herintaona latsaka izao. Andriamanitro, fa tsy hita taiza ry Nary a! A? A? Ka, izao aloha e, mitonia tsara aloha se dia tantarao tsara e. Lasa aloha. Eny, sotroy aloha ity rano ity. Misaotra. Misaotra indrindra. Ary mitonia tsara se. Jereo nge ity se e. Marina moa. Tena saika tsy tadidiko raha tsy tamin'ny masony se e. Tena lasa nahisy hatsatra mihitsy se. Ny volo amin'izay lava. Ny volombava ity tsy voahala intsony. Tena henjana se ny zava-niseho, marina e. Eny e, fa milamina hoa na izany aza, dia tantarao miadana amin'izay. Eny ary e. Zao ry Ndrina, 9 volana lasa izay an, dia lasa tany Ambanja i Barzioby. Ambanja? Iny amin'ny faritanin'i Diana iny avaratra iny e. Eny e, fantatro Ambanja fa naninona tany? Niaraka tamin'i Monsieur Basile sy Sandy fofombadiny. Manana tany sy trano any Monsieur Basile ary manana toby na carrière fitrandrahana vato ry Ndrina. Hum, fa hono aloha ry se, iza moa ity Monsieur Basile? Zaodahin'i Dada ihany no heviny raha zohiana ka. Hum. Ary nifandray be izay mban-dry zareo ka. Dia haka vacances no naleha tany dia sady mba nitady vola kely izay dahy nanampy an'i Monsieur Basile tamin'ny fitrandrahana ny vatony na dia efa nisy mpiasa aza tany ka. Eny e, dia tohizo. Dia tapa-bolana ny fetr'andro hoe hijanonan-dry zareo tany hiaraka hiverina. Nety daholo ny natao rehetra fa teny an-dalana hody no nitranga ny tsy nampoizina sy ny toe-javatra hafahafa satria nanao lavalina moa ry zareo. Fa nisy inona ry se a? Ka izay sy Bary sy Oby moa tsy tapaka nifandray tamin'ity e. Dry, inona ity? Talikilo alikina ity e? Ie, hain'i se ihany ny toetran'i Bariko. Liana amin'ny zavatra toy ireny izy. Dia tsy nitsahatra ny nitantara ny dihy sy ny zava-niseho tany izy dahy. Ka nisy nilana azy ihany izany? Tena misy ilana azy mihitsy ity ry Ndriana. Raha tsy nisy fifandraisana angamba, tsy ho nahalala na inona na inona izay sy neny. Saingy na nisy aza izany dia tsy nisy azonay natao e. Ary tsy afa-nanidina tany izay ry Selindriana. Eh, eny e, mitonia aloha se fa zay indray nefa dia nanako ny se teo e. Miala tsiny ry se a. Mampatsiahy zavatra betsaka ny fahatongavan'i se ary efa vonona ny hitantara izao amin'i se mihitsy aho na rahoviana na rahoviana e. Kanjo misaotra an'Andriamanitra lehibe aho fa tonga tsy nantsoina nasesiky ny razana ange se. Eny hoa, efa eto aho fa tohizo moramora ny tantaran'i se. Ka izao e, teo amin'ny 150 kilometatra teo miala an'Ambanja izany, efa hiditra ny Bealanana angaha izy izany, tamin'ny 9 ora alina tany ho any no nanomboka nikija be ny oram-baventy, raha araka ny fitantaran'i Bary an. Za moa nihaino teo am-pototry ny écouteur foana fa tsy natory mihitsy e. Rehefa nirotsaka teo amin'ny adiny iray teo ny orana dia nilatsaka tampotampoka nivaratra teo amin'ilay tetezan-kazo saika homban-dry zareo hono ka tapaka ny lalana. Ohatray! Dia ahoana ry se? Aa dia niverina nitady lalan-kafa ry zareo. Eh, Monsieur Basile hono ohatry ny nahatazana sampanan-dalana tao alohaloha tao angaha dia iny no naleha aloha. Rehefa niroso teo amin'ny 20 kilometatra teo dia simba ny fiara, ampanina tampoka mihitsy e. Ah, ndray. Efa tena ratsy vintana koa anie izany ry Nary e. Tena ratsy vintana hoa, ratsy vintana ry Ndriana. Ary efa fambara ratsy nilaza loza mihitsy ilay izy. I Oby moa dia tena vaky an'izany mihitsy e. Vao nilatsaka ny varatra dia efa nanomboka hafahafa sy nanana tsindrimandry ratsy izany hono izy. Izany ve ry se? Eny hoa, fa tsy sahy niteny tamin-dry zareo aloha izy ko. Hay, dia inona no nataon-dry zareo tamin'izany fiara am-panina izany e? Ka nidina mihitsy ny dia nijerena ilay fiara e. Ny fiara koa moa tsy mba ilay quatre-quatre fa fiara base tsotra satria fiara Monsieur Basile ihany ilay izy ka. Ka raha azoko tsara ve, nipatinina sa? Aa, tsy nipatinina fa tao amin'ny motera mihitsy no nisy voa e. Izany ve ry Nary tsy raharaha be an? Ka mba nitondra fitaovana ihany ve ry zareo sa tsia tamin'izany? Eny e, ny fitaovana aloha nitondra e. Ary nahay mekanika ihany anie Monsieur Basile fa tena tsy vita rehefa avy namboarina adiny iray teo e. I Bary amin'io mitsilo azy amin'ny jiro fanao am-paosy, i Sandy mitana ny elo. Tena fahasahiranana be izany e. Tena fahasahiranana be izany ry Ndriana fa herim-po very maina e. Any hery dia nionona niverina tao anaty fiara niandry izay hitsaharan'ny orana aloha ry zareo. Manomboka eto angamba dia tsara raha ampihainoako an'se ny horonam-peo rehetra voaraiko, dia hazavazava amin'se bebe kokoa ny fandehan'ny tantara e. Oay! Tsara ry se raha misy an'izany a! Ka ato daholo mihitsy ka! Hatramin'ny farany nandrenesako azy f'izany hoe rehefa eo amin'ny faraparany eo an, misy somary tapatapaka kely an, misy ampahany ihany mantsy no voaraiko e. Alefaso aho re henointsika. Andraso ary aloha e. Ary izao an, henoy se tsara ary fa toy izao ny tohiny sy ny fandehany tany e. Dia inona izany no ataontsika ry reto a? Tena tsy maintsy hiandry ny orana hitsahatra aloha isika e! Izany ve? Ka na mitsahatra aza ange ny orana dia inona moa no atao amin'ity andro amin'ny 11 alina e? Tena tsy maintsy miandry andro maraina isika fa maka toerana tsara aloha maka aina dia ataovy izay hatoriana. Hum! Tena ohatry ny mangatsiaka be ato anaty fiara ato izany ka sady za izany tena noana be mihitsy. Hum! Ano ary le ambina mofo ao e! Efa oviana iny ny lany e! Koa izany ko inona indray? Aiza no hahita vary? Hum! Ny vary misy fa fotsim-bary mbola mila andrahonako. Hum! Mila trano izany. Ary sao dia misy tanàna kosa ary ity manodidina ity e? Aa! Tena tsisy aloha raha ny fahalalako e! Ary raha tsy afaka 100 kilomètre any tsika mety tsy handalo tanàna mihitsy a! Dezaka be nge aty amin'ity toerana ity e! Ah! Tena raharaha ity rankizy malala. Tena ho very aty tsika e! Oay! Misy trano tazako teo ry reto a! Trano aiza e? I tery ambony tery hoa! Hitako tamin'ilay tselatra teo iny. Aiza izany e? Andraso aloha ange hisy tselatra fanindroany dia jereo tsara ange ery atsimo atsinanana ery e! Iny, iny, io tazana re io! Tena trano marina io, sady ohatran'ny tsy dia lavitra izy teo an! Hum, mety eo amin'ny efatra kilometatra eo io ny miala eto angamba ko. Dia ahoana? Dia ho eny ary ve izany e? Asa? Nareo ihany io ko! Rehefa hoe ho eny dia ho eny. Ndao ary e! Sao dia mba misy fandriana azo atoriana ao ko. Na sakafo azo hanina ve? Ny ahy izao olona hanampy antsika amin'ity fiara simba ity izao mahamay anah ko. Iza mahita sao dia mba manana fiara tokoa le olona ao? Sady ohatran'ny trano lehibe ihany le izy teo an! Lehibe mihitsy ka! Andraso aloha hitsahatra tsara ny orana zay vao mandeha e! Ty le trano. Aha, lavitra ihany aloha le lalana teo a. Tonga ihany e, ary tsy tazana mihitsy ny antsasany fa takon'ny ala mikitroka. Sady lehibe ihany tokoa ty iziko. Fa toa efa tranainy be sy trano efa ela izy izany a. Tena mangina sady maizina ity ko. Marina raha misy olona mipetraka eto reto a. Fa ahoana? Ka jereo ty tokotaniko, kirihitra sy bozaka fotsiny. Misy olona ve dia ho toy izao ny tanànany? Eny tokoa ry reto. Hum, fa domy ihany aloha fa iza no mahita e? Sao dia mba misy olona ihany ao ko. Mety ho lahy antitra sy vavy antitra tsy afaka mikarakara ny tanàna ohatra. Eo ary ianareo handomako azy. Ty izy koa dia efa ataonao mafy manako be mihitsy ko. Amin'izay reny tsara sao lalodalovana lehilahy antitra sy vavy antitra re. Na mety resy tory be koa ry zareo. Aa, toa tsy misy mamaly ko. Domy fanindroany hoe Monsieur Basile. Ary aleo hiandry kelikely e. Efa henony tsara kosa angamba izay ka. Fa nenina akoho tsy naneno ohatr'izay lany kary. Dia ahoana? Dia ahoana fa ndao tonga dia miditra ko inona indray? Hiditra? Eny hoa! Mivoha ange ity trano ity e! Tsy misy mihidy ange io e! Izany ve? Jerenareo koa. Tena mivoka voa tokoa. Ary maizina be ao anatiny ao e! Trano foana ity izany a! Andraso hoe. Tsy lova hoe azafady Monsieur Basile? Ohatran'ny misy ora ry itsy ambony varavarana itsy. Aiza? Io ka, jereo. O Ely. Zany ve tsy hoe hotely fa ny litera T ihany no tsy teo intsony e? Ary hotely taloha marina zany ity. Hitako ny lehibe tokoa ko. Mety misy efitrano azo hatoriana angambany. Vita ho azy zany ny fandriana o. Enga anie fa ny sakafo no tsy misy. Trano foana ato. Hum. Sady maimbo bona be no maimbo laonina. Hum. Fofon'inona koa zany? Henonareo ve zany? Inona inona tsara? Mampavoan'ny sery mihitsy. Tena voan'ny sery mihitsy aho. Midira daholo dia akatony io. Efitra lehibe ty ato ambany ty ato a. Ary mbola misy latabatra sy seza vitsivitsy efa bobongolo ireo a. Ie, dia ato izany ny lakozia e. Ah, ndray ireto karazana vilany. Manomboka hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Fa dia efa harafesina be daholo ireto iziko. Aiza no hahita sakafo atao amin'itony vilany be itony? Sady ireto izy toa karazana saba sy ohatran'ny simba daholo fa tsisy kôkôty. Angamba kosa mety atsasaka kisoa na ondry iray kosa angamba ny iray mahandro amin'izao ka. Amin'izay tsy mandany kitay kosa aloha e. Jereo koa ange ireto karazana antsy e! Misy ohatran'ny sabatra sy famaky misy ato izany a! Ireo izao ny famonoana ny omby sy ny kisoa ko. Tsisy sakafo ary tsisy afo mirehatra ato ry Oby a! Ity izao latabatra fitetekena. Latabatra vy be mbola mihoso-drà maina be fa foana. Sady maimbo anie izy izany. Andao hiala teto ka. Andao hijery fandriana any ambony any fa tena vizana be aho ka. Oay! Andriamanitro ô! Inona izany? Feon'inona izany? Feo an'inona izany ry Basile? Asa re e! Za koa aza mba gagako. Feo am-biby ve sa olona e? Olon'iza koa nanao feo ohatr'izany? Biby angamba izany ko. Biby? Ka, ka, ka sao dia mba miditra aty izany? Aiza ny hidiran'io e? Tsy efa nihidy tsara ve io trano io e? Ie, efa nidiko tsara io ka. Any ivelany any mihitsy ny fandrenesako azy teo. Andao hiakatra. Efa amin'ny 12 sasany alina ange izao. Aa, aleo mihitsy aloha hivatsy an'ity ohatran'ny sabatra maranitra ity fa tsy fantatra izay tampoka. Eto dia tapaka kely ny fifandraisana ry se a. Ary ato indray vao mitohy. Ay, ka alefaso indray raha hoe izany tohiny izany inoana. Ka ny efa tafakatra any ambony izy efa mianaka ary natory no taitra tampoka angamba i Bary. Henoy indray ary e. Andao ary e. Tray! Taitra tampoka lah! Ohatry ny nanonofy ratsy aho teo an! Ary aiza moa izay izany e? Hay moa aty amin'ilay trano foana aty anaty ala kininina dia niakatra taty ambony ary natory tato amin'ity efitra fahadimy ity. Tato ihany no mba nadidio azonay niafenana sy azo nandriana. Dry, ary lasa aiza i Basile sy Sandy? Toa lamba sisa anie ireo vangongo ireo fa tsisy olona matory akory. Monsieur Basile! Monsieur Basile! Aa, tena tsisy olona ato e! Lamba fotsiny ireto, dia iopy sisa itsy rendrika be itsy fa lasa aiza ary? Andraso hoe jerena. Monsieur Basile a! Monsieur Basile a! Tsisy namaly. Ary sao dia mba nidina any ambany kosa ary? Aleo hoe jereko any. Monsieur Basile a! Ato ve nareo e? Mademoiselle Sandy a! Marina raha misy olona mihitsy ato, fa lasa aiza ary Basile sy Sandy e? Ah, ndray koa izany aterako marina. Monsieur Basile, fa maninona no tany ivelany tany ianao e? Ary lasa aiza Sandy? Tsy, tsy, tsy hita se izay nalehan'i Sandy a. Avy nijery azy mihitsy aho zao. Fa tsy hita ahoana e? Tsy fantatro mihitsy fa taitra dia tsy tsy hitako teo an- teo akaikiko teo intsony izy. Ah, mety nitsangana angamba ka. Nitsangana dia lasa aiza? Asako. Zay no mahavaka ny saiko eo. Efa antsasak'adiny zay no nitadiavako azy. Fa efa nojerena tsirairay ve ireo efitra be dia be ao ambony ao ireo e? Efa nosavaiko daholo na tany ambony na na ny tato ambany ka. Mahagaga izany ka. Tena manana tsindry mandry ratsy aho ity a. Hoe? Sao sanatria nifanojo tamin'ilay biby henontsika teo tany ivelany tany ary izy. Ry lanitra ô, dia ahoana? Andao aloha hialana nenina any e. Hiverenana tadiavana fandroany. Ndao ary e! Za efa tena kivy mihitsy. Zay zao efa vitantsika daholo ny hevitra rehetra nefa tsisy. Ny andro ty efa amin'ny telo maraina. Andraso hoe. Fa, fa ahoana fa, fa misy inona? Mangina aloha dia henoy tsara e. Henon-dRamose Basile ve izany e? Ohatran'ny hoe olona manatsofa zavatra izany. Ary ohatran'ny avy ato ambadik'ity rindrina ity ny feo a. Henoy tsara ange e. Eny e, te, tena avy eo mihitsy izany. I, inona izany? Ary misy hevitra hafa ve izany avy eo ambadik'ity rindrina ity ato izany e? Ngamba. Andraso hoe tediavintsika. Monsieur Basile. Ahoana? Jereo anie ty ambadiky ny kesika mitambatambatra ity e. Misy inona? Misy lavaka e. An? Misy lavaka hoa. Misy biriky iray miala ary misy efitra ato ambadika ato. Efitra feno korontana be. Aiza hoe ry se? Avy nge tazano e. Jereo tsara. Eny tokoa. Ary avy ato ilay feo manatsofa a. Jereo fa misy ohatran'ny olona mijoro io e. Fa saingy ny lamosiny no no tazantsika. Olona? Aiza? Io e! Somary miondrikondrika io. Jereo tsara. Te, tena olona marina. Ary la, lava volo, lava volo sady misarita-bolo be an. Io, pa, pa, mpamosavy ve io? Asa. Ary inona dia inona io tsofaina io? Andraso, iny fa niodina avy ary ambadika izy. Tena olona io ry Monsieur Basile a. Ary tsy mpamosavy fa le, lehilahy misy volombava lava be io. Zany ve? Aiza? Io, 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 jereo io. Mahatsiravina be io. Ralanitra ô, fa olona inona io? Toa sampona. Chut! Moramora ianao, reny eo ange tsika e. Sampona ity olona ity, na ny lohany mandondona be, ny maso mipotsaka mivotirika ny endrika. Haratsin'izay endrika re izany e, dray! Iny izy fa manainga an'ilay zavatra notsofainy. Inona izany? Asa, to, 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 to. To, to, tongotr'olona, Andriamanitra ô! Dia zandriny, Ary atsipiny ao anatin'io barika be ambony afo io ilay izy. Ah, andrahoana? Andrahoana ve? Loza! Ino fa raisiny koa ny lohany? Jerenao nge e! Lohan'iza? Ah, tsy, tsy, tsy hitako tsara. To, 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 to lohany. Lohan'ny sandy! Ny loza fa tena heno ny feontsika. Io fa miherika aty izy. Andao hiala eto isika ry Monsieur Basile. Tsia, Tsy tena malemy ny lohaliko Bary a! Tsia, izany, izany. Andao faingana re sao tratra eto isika e! Andao hiakatra any ambony any amin'ny omby aloha isika e! Bary sy Monsieur Basile, fa ino ty mahazo anareo? Idio faingana aloha ny trano dia toa ny zavatra haingana e. Basile! Ao ampio aloha hanosika an'ireto entana ireto hanovana varavarana ary Monsieur Basile. Ao haingana ary e! Fa misy inona e? Inona mampitomany an'i Monsieur Basile? Ary aiza Sandy? Loza inona re ty Andriamanitra ianao? Ary inona izany? Aiza le sabatra fa efa mafy tohina io aloha fa tsy fantatra. Aoka samy ho vonona isika e. Inona izany? Toa misy mamaky anie varavarana e. Mangina aloha Roby a. Misy olona manafika isika e. Olona? Olona iza? Olona sampona e. Biby olona angambany. Biby? Andriamanitro, marina ve? Matahotra ary Bary a. Bary a. Shh, mangina hoa ianao. Hiato isika fa tsisy resin'io e. Izy irery isika telo. Aleo fa raha sanatria tafiditra eo, tonga dia jinjaiko amin'ity sabatra ity. Nanomboka teo ny adin-dry zareo ry Ndriana ary dia nisy tapaka kely eto vao mitohy amin'ity indray. Tena raharaha raha izany ny marina ko. Tena zava-doza tsy fahita e! Dia henoy indray ary e! Aiza? Lasa angaha izy teo? Angamba toa tsy re intsony. Ohatry ny misy mitsaitsaika anefa ny dalan-tsaran'izany a! Izany ve? Ie, henoy nge e! Bary a, jereo, jereo fa setroka miditra io. Aiza? Io ambanin'ny varavarana io. Eny tokoa, tena setroka be ity. Manepitra be izaho Bary a, sepotra. De, de tena dorana io velato tsika. Jereo fa misy lelafo miakatra ange e. Tsy maintsy mivoaka izany fa miomàna e. Miomàna. Hay, tena matahotra. Ka ho faty may koa izany ianao ko. Aleo mivoaka dia miady isika e. Ao esorina aloha ireto entana manohana ireto ry Monsieur Basile. Vonona ianao? Vonona aho rangahy, vonona aho. Zay. Ary andao amin'izay Ioba e. Aorianako ao foana ianao. Tazomy mafy ny akanjoko ary aza misaraka amiko mihitsy ianao a. Isa, roa, telo. Oay! Tena setroka, tena setroka be ty. Tsy hifankahitana ato Anjalatsara ato. Aty Ioba e. Haingana e. Haingana. Aiza? Aty hoa. Ao tantanako ianao. Ary aiza Monsieur Basile teo? Ah, tsy fantatro e. Toa lasa nanjotra ny atsinanana any izy. Tandremo fa tohatra ity a. Ay. Ioby a, haingana ao fa io aoriantsika io izy e. Aiza? Haingana ianao e. De, de, de ho aiza? Ao an-dakozia e. Aleo andrasako amin'ny sabatra eto am-bavatohatra eto iny. Eny ary e. Izay fa tamy ary andraso. Inona ty? Voa ny tanany. Tapaka angamba ny havia ary aleo hamonjy an'i Oby amin'izay aho. Bary a, Bary a, vonjeo, vonjeo, Bary a. Ioby, fa maninona? Bary a, kenda, kenda. Andriamanitra, toa misy olona iray hafa sampona koa ty, sady vehivavy. Tena kendaina Ioby raha tsy asiako amin'ity sabatra ity koa. Bary a, tandremo, io aoriananao io. Ah, inona? Aiza? Ah! Bary a! Bary! Tena novelezin'ilay olona sampona raha tamin'ny langilangy ny lohan'i Bary marina. Mianjery Bary. Maty satorana. Bary a! Bary! Tsia! Avelao aho! Hoentinareo ho aiza? Avelao aho e! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo! Ok izay ry se ry Nary a. Zay ry se ny feo voaray farany dia nangina tanteraka mandrakizay. Toran'i Neny raha vao nahare ny zava-nitranga ary saika lasa adala. Na izaho koa aza tsy afaka nanao na inona na inona. Nandre ireo zandriko niady tamin'ny fahafatesana sy ny loza tany an-tany lavitra tany. Mhm. Dia ahoana? Tsy mba nampandre ireo manam-pahefana mihitsy izany nareo? Nampandre tokoa. Zava-dehibe izany ve ry se? Gaga aho mantsy ko. Ny tenako mihitsy no nidina tany sy ny solontenam-pianakaviana iray avy any amin-dry Monsieur Basile ary ny inspecteur Tolotra e. Ahy kosa. Ie, tonga tany dia nilaza tamin'ireo zandary tany an-toerana sy ny solontenam-pokonolona izay ary nandeha teny amin'ilay toerana mihitsy. Eh, ka nanahoana ry se? Tao tokoa io trano voalaza io ary hotely taloha marina ilay izy. Izay nge efa nikatona ela be taorianan'ny tsy nahitana azy mivady tompon'ny hotely ry Ndriana. An? Tsy nahitana? Ie, tsy hita ny nalehan'izy mivady tompon'ny hotely araka ny fitantaran'ny fokonolona teny. Ny olona nitady azy ireo tamin'izany fotoana izany dia nahita toe-javatra hafahafa tao amin'io hotely io. Toe-javatra hafahafa inona ry se? Nga tsy loza e! Rà mandriaka fotsiny eran'ny trano ary faty olona. An? Dia ireo olona nivahiny sy tafandry tao amin'iny alina iny. Andray, fa nisy inona ary nary a? Ka taorianan'ny fanadihadian'ny manam-pahefana sy ny dokotera dia hoe biby masiaka no namono an'ireo olona ireo tao Ndriana. Izany ve? Raha ny tena izy izany a, tsy azo nidirana iny faritra iny fa noraran'ny fanjakana satria misy loza mitatao. Ny toerana rahateo ala mikitroka be. Saingy tsy nahafantatra an'izany moa ry Monsieur Basile tamin'io andro io ka niditra tao ihany. Eh, dia ahoana? Inona no hitanareo taminareo tonga tany ka? Tsy nisy mihitsy trace manambara fa tao amin'io trano io izy efa mianaka e. Marina ve ry se izany lazain'i se izany e? Eny hoa. Ny trano a, ireo efitra sy ireo entana voalaza tao anatiny dia tao daholo. Fa na izy efa mianaka, na ireo biby olona roa, na ireo entan'izy efa mianaka, na tapa-pandraitra iray manaporofo aza tsy nisy e! Hatramin'ilay fiara, tsy hita. Andriatsako o! Fa nankaiza ary e? Asa! Zay aza zendana ry se a! Zendana sy ankona mihitsy. Hum, dia ahoana? Hum, dia namoy tanteraka e! Vao niverina avy any izahay ka tsy nahita na inona na inona dia torany indray neny ary tapaka lalan-drà. Nitsabo azy foana no nataoko nandritra ny volana maro. Mandeha ohatry ny rano anefa ny vola. Voatery namidiko ilay tranokely nitoeranay efa-mianaka, dia nifindra tato izay. Maty neny enim-bolana tato aoriana, dia onjokonjoko izao samirery sisa e. Izao manary dia amin'ny toaka izao ry se a. Nefa tsy vahaolana anie izao fa lazaiko an'i se e. Eny e, fantatro tsara izany saingy tsy mety aloha hatramin'izao. Niezaka nitady sy niantso an'i se ihany aho fa. Eny e, very ny findaiko ary indroa mihitsy. Vao nisolo an'ity ary aho izao ka. Ka ny ahy koa aza very tamin'io toerana nandehananay koa anie ry Ndrina e. Ka izay no nahatonga an'ilay fandraisantsika tapaka teo. Eny e, elako tsiny aloha ry se a. Tsy nampoiziko hoe nisedra zavatra mafy be toy izany nareo taty. Za moa mbola nitety toerana maromaro tany ampitan-dranomasina tany fa tsy nijanona toerana iray ihany koa. Mampalahelo ary mafy ny zava-nitranga saingy mampahery an'i se foana hitraka na inona na inona e. Efa aty aho eto ary hifanohana sy hifanampy amin'ny fiainana isika fa aza matahotra se. Nandrasako sy nandrandraiko mihitsy koa ny fotoana tongavan'i se satria n'inon'inona fikarohana natao tany dia asa fa ohatry ny tsy mety afa-po izany ary Ndriana. Fa ahoana ary Nary a? Tsy haiko e, mbola te hiverina any ary se a, ary manam-pikasana hiverina farany any miaraka amin'i se e. Aha! Izany e, hevitra efa novolavolaiko ela mihitsy ilay izy, tsy maintsy ho hitako ny marina. I se fotsiny no asa raha hanaiky ny hanampy ahy na tsia, miankina amin'i se sisa e. Hum, eny e, ka rehefa izay moa ny fikasan'i se ka mety hahafa-po an'i se e. Tena tsy mandry mihitsy ny saiko ry Ndriana. Dia rahoviana anefa izany no kasain'i se handehanana any ka? Ka miankina amin'izay fiomanantsika ihany ka. Ka na rahampitso dia rahampitso aza ve tsy satriko aza? Inona moa androany? Talata anio ka. Ka raha izany, tsy aleo amin'ny zoma na sabotsy any no mandeha? Mba mila fiomanana ihany mantsy ny dihy sahala amin'izany ry sia. Ary mety ka, sady za koa hampilaza ny inspecteur Tolotra. Fa ahoana ka? Saika hoe ho entiko hiaraka amintsika izy sa ahoana hoy se ka? Hum, tsy maninona mihitsy raha afaka izy ka vao mainka ara mahatsara zavatra izany. Efa nitsipatsipazako teny ihany aloha izy ary efa nanaiky e. Fa ilay nilazana mialoha kosa e. Ilazao ary izy aloha e, eh, fa ankoatr'izay ry se, reto nisy zavatra nentiko an'i se a. Misaotra ry se, misaotra nahatsiaro e. Tsy misy fisaorana izany ry se a, fa zao e. Tsy aleo ve tsika aloha mandeha miara-misakafo any amin'ny hotely ary any dia lasa raha ohatra ka. Andao ary e, andao ary e. Ka hitan'se e, ny nieritreretanay sy inspecteur atolotra azy mantsy a, satria mbola niady hevitra be izay avy any, rehefa tonga taty dia izao. Eny se tantarao. Izy mivady tompon'ny hotely tsy hita ireo dia ireto lehilahy sy vehivavy sampona voalazan-dry Bary ho namono azy ireto. Za koa aloha tsy atao mason'i se fa nieritreritra an'izany e. Fa ny hoe ny antony nahatonga azy ireo sampona sy lasa mihinan'olona no tsy fantatra. Zay izao no tsy fantatra ko. Satria mihinan'olona ange izany amin'ilay hoe tsy fainy dia atsipiny ao anaty vilany be ambony afo e. Eny e, ary izy mivady mihitsy no namono an'ireo olona tao amin'ny hotely ireo. Iza no mahita na efa mety fandrihany mihitsy aza izay olona tonga misakafo sy matory ao. Zany ve? Izany e! Fa ny fiara no mahagaga ahy hoe nankaiza ary? Ny fiara aloha raha ny eritreritra sy tolotra dia lasan'ny dahalo e! Izany ve hoy Eny hoa! Mbola misy dahalo tsindraindray mantsy iny toerana iny. Ilay izy tsinona najanony lavitry ny tranoko. Izay tokoa angambany. Fa zao ry Nary a! Metimety kokoa angamba se raha makany amiko dia mijanona any iray andro alohan'ny handehanantsika. Tsy maninona ka. Dia any miara-miainga sa ahoana? Omena fotoana any inspecteur Tolotra. Ah, tsy maninona izany ry Ndrina. Ahin, ka alakamisy izany se dia efa tokony ho any e. Ah, eny ary e, eny ary e. Zay fa aleo ary aloha handinika handamina ny zavatra vitsivitsy e. Eny ary ry se, ah, misaotra betsaka fa tena voky a. Se ve adaly e? Marina e. Euh, eny. Eny misy vola kely aloha raiso sao mety hisy ilany se vola. Ohatray, sao dia tsy mety izao ry Ndrina. Raiso ry se fa tsy maninona. Efa tsy nataony sy olon-kafa ka ahoana indray ary sa ahoana? Eny indray ary e. Zay fa amin'ny lakamisy izany e. Mandrosoa Inspecteur Tolotra a! Mandrosoa e, mandrosoa. Ah, eny ry se a. Dia mipetrapetraha aloha. Hum, misaotra betsaka. Ie, iny eny Ndrina ka. Iny eny Ndrina. Izy ry se ry Ndrina no inspecteur Tolotra. Izy kosa inspecteur no Ndrina ilay namako nolazaiko anao a, tonga tampotampoka avy any andafy. Eh, dia faly mahafantatra anao inspecteur. Ya, za koa torak'izany ka. Eh, ka mipetrapetraha aloha fa andeha tsika e. Andeha mihitsy tsika rehefa avy eo fa alohan'izay dia misy sakafo maivana kely aloha iarahantsika telo mirahalahy hohanina ireto. Hiatrehana an'ity lavitr'ezaka ko. Sao dia misahirana indray ary nareo ko. Tsy misy manahirana izany inspecteur. Ataovy fa tsy misy manahirana re. Ah, eny ary ko. Za moa izany sady miresaka ihany a. Ka eto ary ny resaka seho e. Zao a, voalohany indrindra aloha a, rariny angamba raha manolotra ny fisaorana be dia be ho anareo roalahy ny tenako e. Misaotra eram-po eran-tsaina amin'izao fanampianareo sy fandavan-tenanareo hiaraka amiko izao. Nahafoy ny asa aman-draharaha, ho lany fotoana, ho lany vola any. Tsy nanao ahy ho toy ny olon-kafa tokoa nareo fa toy ny rahalahy iray tam-po aminareo. Tsy ho voavaliko izao fa aleo Andriamanitra ao an-tampon'ny loha no hamaly sy hitahy ihany koa izao diantsika izao e. Eny e. Fa tsy maninona aloha raha raisiko kely ny fitenenana? Ah, tsy maninona ka. Sady ianao rahateo zoky ka afaka teny aho sa ahoana, inspecteur? Eh, marina izany e. Tsotra ny teniko e. Eh, tsisy isaorana ry se ry Nary a. Ataoko ange fa na zay aza angamba ny teo amin'ny toeran'i se eh, tsy nisalasala nanao toy izao kosa e. Ary izao koa nge ny maha mpinamana sy ny fankatiavana ary ifanampiana ao anatin'ny sarotra e. Marina izany. Mhm. Eh, tsy te hamoa fotamandry aho fa mafy ary aza manody ange izao zavatra mahazo an'i se izao e. Ka dia faly izany izahay raha mba hoe eh, misy kely azonay atao hanampiana sy hoe hanamaivanana ny fahoriana e. Sa ahoana ozy izy Ndrina ka? Azafady aloha fa ohatran'ny hoe tonga dia tononiko amin'ny anaranao anao. Tsy maninona izany inspecteur, mety izany. Hum, ka aleo koa tonga dia mba samy mifampiantso amin'ny anarany koa e. Izay mihitsy. Eny, marina tsy ampiana na analana izay tenin'ny tolotra izany ry Nary a. Irariana fotsiny mba tsy ho azon-tsampona ny diantsika any ary hahita ny rariny sitsiny tsika telo lahy. Hum, marina izany e. Misaotra anareo ry lahy e. Andao ary hanainga amin'izay tsika telo lahy. Efa io velona anoloan'ny vavahady io ny fiara katikaty ritondra antsika. Hum, ka andao ary e. Hum, tonga eto amin'ilay sampanana isika dia ity izao ilay lalana mitsofoka makany. Andao ary e. Ohatray. Ary ohatry ny efa nisy nanamboatra izany lalana izany an. Sa ahoana ozy Tolotra? Ee, tena efa nisy nanamboatra mihitsy ka. Nefa mino aho fa mbola tsy azo aleha ihany aty na izany aza ko. Dia ahoana izany ry Tolotra? Ise mantsy izao ny polisy eto raha ohatra ka hanohatra ny lalàna isika. Ka izay mihitsy no efa nanaovako an'ity taratasy fahazoan-dalana ity hoe amin'ny maha fianakavian'ireo tsy hita antsika izany e. Hay kosa, ah tsara kosa izany Tolotra, tsara izany. Ka za anie vao nilazan'i se dia efa niomana ny amin'izany e! Izay no antony nanontaniako an'i se ny anaran'i Rina e! Hay ve! Iny indray no tsy hitako. Aa, izay ilay izy ka. Raha ohatr'izao ihany ny lalana, afaka mandroso lavidavitra koa izany ny fiara ka. Hum, enga anie ko. Ratsy vintana isika fa toa hatreto ihany koa izany ko, ohatray. Eny hoa, sady vao mainka toa kirihitra be aza ny aty ambadika aty ko. Ka zao e, aleo ajanontsika eto ny fiara fa tsy maninona. Ze fitaovana ilaina fotsiny no entina. Ka hidio tsara fotsiny ara ny fiara e! Ah, tsisy atahorana io fa fa misy système de sécurité koa ka. Maneno io raha vao misy vono mikitika. Hay, tsara kosa izany ko. Aa, ndao ara hidina e, ndao. Ha! Afaka tato anaty tsilo ihany tsika ko. Hum, io le trano Rina, io. Hum. Tena efa hatrahanay tokoa izy ity a. Ary aiza i Nary teo e? Io e, iry aorian-driziko, io. Ary inona ity mbola mampiondrikondrika an'i se eo e? Aa, azafady aloha fa ohatry ny misy zavatra nanjelatra tsikaritry ny masoko tatsy anaty bozaka tatsy a. Inona izany ry se? Tsy mampino. Ity, jerenareo lahy. Ah, toa finday. Ilay findaiko very ity, latsaka taty tamin'ny herintaona. Izany ve ry Nary? Eny hoa, saingy toa efa simba be ko. Ah, ka efa herintaona kosa ko. Mbola hita aza ko. Somary lavaka kely no nisy azy fa raha tsy nanjelatry ny taratra masoandro aza, toa tsy tazako an. Ka raha izany anie tsara fiatombohana izany ny diantsika e. Enga anie ka hitohy foana izany. Enga anie. Da ato ohatran'ny tsisy niova tato raha izao hitako izao an. Tato izany ny efitra fihinanana an. Hum, tato mihitsy. Dia tatsy ny lakozia. Ireo izao, ireo ny vilany sy ny fitaovana rehetra mbola ireo daholo ko. Goavana izany raha vilany. Marina mafy ry izy roalahy. Omby iray ngamba no andrahoina ato ka. Olona iray na roa fa tsy omby e. Dray, tena marina tokoa izany. Itsy izany ny tohatra miakatra any ambony e. Ie, miakatra any io, io. Andao ary hoe hiakatra any e. Lala tsara mahitsy lava be. Dia efitra firy avy reto? Dimy atsinanan'ny lalatsara dia dimy andrefana. Hum. Iry efitra fahadimy farany atsinanan'ny lalatsara iry izany no nandrindry zareo tato. Jereo fa mbola ireo ny dian'ny afo eo amin'ny tany sy ny varavarana, ireo. Marina tokoa izany. Ary jereo nge. Mbola reto izany ireo entana nanohanana ny varavarana ka. Hum, tena ireo mihitsy ka. Ka ankoatran'izany dia toa tsy misy na inona na inona e. Hum. Aleo aloha hiverenana sesy ny efitrano isanisany ka. Izany ve? Tena tsisy e! Aa ka ndao indray ary aloha hidina e! Akory ity efitra lehibe fihinanan'ity sy io lakozia io izany dia tsisy efitra hafa intsony any e! Aa misy ka! Ry efitra kely iray ry izao fitoerana fatin-korontana sy kesika. Dia ao ambadika io ilay efitra anankiray nahitan-dry Monsieur Basile an'ilay olona sampona nanatsofa tongotr'olona. Ka hijery any mihitsy tsika izao e! Ka andao ary e! Hum. Reto, reto izao ilay kesika dia ity, ity ny lavaka hitanay. Aiza izay teo ry Ndriana a! Andraso kely e! Fa misy inona e? Ka mba anjarako indray izay no miondrikondrika mitsipona zavatra e! O Ndriana, fa inona no hitan'i se? Ka tsy haiko ity na inona na inona fa hitako teto an-tokonam-baravarana teto. Kavina angamba ity. Kavina? A, aiza hoe? Ity e! Ino ry se a? Tena ila kavina, marina. Ila ka, ila kavin'ny oby ity. Fantapantatro eo mantsy matoa hoe mivandravandra se sady hatsatra ohatran'io. Ka mila ny seho tony tsara mihitsy aloha zao ry Nary a. Tena aoka aloha tony se miangavy an'se mihitsy aho. N'inon'inona zavatra ho hitantsika ato, zay. Marina mihitsy izany. Eny e, hiezaka aho, hiezaka aho. Hum, zao, zao zao ny fitaovana ato. Latabatra vy lava be fitetehan-kena, ho an'izay mijery izany. Fa eo mety azo anatsofana sy tetehana olombelona ihany koa, mety tsisy hino an'izany fa zany mihitsy a! De eo koa ny antsy famaky sy rojo vy, efa mihoson-draha maina be. De eo koa ireo faraingo vy fiatonan-kena, de koveta vy be sy vilany be, de sotro be sy fitsindrona, de lovia sy plat maro be, reo. Ka teto anie izany angamba no nahitany Bary an'i Sandy notsofainy e! Teo mihitsy satria eo no mifanitsy amin'ilay lavaky ny rindrina e! Eny e! Hitantsika daholo ary izay. Ny kavina hita aloha dia manaporofo fa tato marina izy efa mianaka. Ary niditra tato? Ie, ie. Iny aloha izao no porofo voalohany hita e. Tsy hitanay tamin'ny herintaona tamin'izay taty iny. Ka mipetraka ary izao ny fanontaniana e. Hoe ahoana ka? Avy aiza izany no mipoitra izy mivady sampona mpamono olona ireo e? Satria tsisy hevitra afa-tsy ireo ato. Avy any anatiny sa avy any ivelany? Sa kosa hoe avy any anaty ala sa anaty lava-bato? Ka eo indrindra isika izao ko. Aa, aa, za aloha zareo hoa ohatrohatry ny fenofeno be ihany zany ka. Tsy aleo isika mivoaka ary ivelany de any manohy ny resaka sa ahoana? Ohatry ny tsy te hijanona eto aho aloha ka. Andao tokoa ary e. Eny e, marina izany e. Ato atsimon'ny trano ato angamba no haingana. Mivoaka eto am-baravarana eto isika, ndao. Ato ambadika atsimo ato no misy efitra kely farany e. Garazy fitobian'ny kitay io. Ny hoe avy any anaty ala aloha na trano hafa ivelan'ity hotely ity efa nikaroka tany ihany zay fa tsy nahita e. Izay hoe lava-bato tsara afina aloha no tsy fantatro e. Nefa aiza moa no hitetezana an'ity tendrombohitra iray manontolo ity hitadiavana an'izany lava-bato amin'izao kirihitra be izao? Hein! Tsika indray no ho very any. Ka ny hanovako an'izany mantsy, raha vao nandre azy efa mianaka nandondona ny trano izy mivady ireo dia avy, satria nandona mafy Monsieur Basile. Hum. Dia taitra tamin'ny torimasony le lehilahy aloha. Dia nanao an'ilay feo nikiaka satria fantany fa misy olona tonga. Ohatran'ny biby hoe manimbolo rà e. Ka izay no nanaitra an-dramatoa e. Mazava aloha e. Ka raha izany anie mety tsy dia lavitra angamba ny toerana itoeran'izy ireo sy hoe mety hatoriany. Angamba. Aiza anefa ka. Tsisy afa-tsy rihana tokana io dia ny ambany rehetrarehetra. Izay aloha no mahagaga e. Hum. Ary sao dia mba misy hevitra miafina kosa any ambany any ka. Asa. Izay aloha no tsy fantatra e. Nefa aiza ny lalana mety makany raha izany ka? Ka tsy maintsy ato an-trano ato ihany e. Hum, ka ndao indray ary hoe jerena. Nary a. Ahoana e? Hanaraka anay se sa hiandry anay eo vetivetika? Ato ambany rihana ihany ato ihany izay fa tsy hoe ho lasa lavitra ka. Ka, aleo aho hijanona haka rivotra kely eto aloha ka. Ndana nareo lahy. Eny ary e. Tre, mampangoraka ahy ty Nary. Mamisavisa zavatra betsaka ao an-tsaina ao izy na tsy hitako aza. Ka tsy maintsy mamisavisa kosa ko. Na dia ny fahitana fotsiny aza fa teto amin'ity toerana ity nge no nalehan'ireo zandriny farany sy namozy an'i Neny e. Tena mafy aloha fa tsy atao imasony e. Ato amin'ity efitra misy korontana entana ity aloha tery loatra e. Sady feno entana be ihany koa. Mety tsy misy lalana midina ato ko raha izao ka. Hum, ie. A, a, ary inona itsy ry se? Inona izany ry Tolotra? Itsy latsaka amin'ny sisin-drindrina itsy ka. Andraso hoe alaiko. Ohatry, toa briquet. Maranitra koa ne izany masonareo izany e. Ah, ka miloko mavomavo dia sendra tazako. Ka raha ny eritreritry se izany an'izy mivady sampona ve ny briquet iny sa an'iza ary e? Hum, izy ity toa vaovao be ko, sady lampe briquet. No, andraso hoe ohatran'ny misy anarana koa azako. Ao e, Basile. Hein? Ka an'i Monsieur Basile anie izany e. Azy ity izany ko. Ka naninona tato ary e? Asa, mety hoe niafina tato izy angamba dia latsaka ohatra. Niafina? Aiza anefa ny fomba iafenany amin'izao entana be ato izao e? Andraso e! Inona no jereny sy any ambony any e? Hein? Mampisafosaoka an'i se ohatran'io? Ise ve tsy mahita hoe ivaiva kokoa ity plafond ato ity tsy ohatran'ny amin'ny efitra sasany? Sady an! Omeo kely ahy aty hoe ry se io tahona borosy lava be io azafady e! Ty ary e. Fa ahoana e? Hum. Tena misy efitra kely ato ambony ato ry se a. Zany ve? Hum. Ka mety ao ve eny e, mety ao ve izy mivady no. Asa, tsy fantatra mihitsy. Se ity koa no toa mampitahotra ahy ko. Ah, inona no atahoran'i se e? Basy ange no toy amiko aty e. Na izany aza ry Tolotra, an ka. Sady raha tao koa nge izy efa nikiaka nandre fofon'olona sy rà e. Zay tokoa aloha e. Zay mantsiny. Fa inona anefa zany no ao e? Hum, dia tsy fantatra raha tsy jerenako. Andao aloha hijery tohatra fa mino aho fa misokatra io plafond ambony io anankiray io e. Hein, andraso aloha e. Hum. Andraso ireto kesika ireto no atao alahatra hiakarana eo. Hay, marina izany. Eo ary e. Zay. Ary avelao aloha hiakatra voalohany dia se manohana ny kesika io sao dia mirodana mianjerako. Ary andraso atao an-tanana ihany ny basy fa tsy fantatra izay miandry atoko. Ary aleo atosika ity. Oh. Fofony izany ato izany. Ah, omeo ahy kely le lampe briquet teo ery se, azafady e. Eh, ty ary e. Ato maizina tsy ifankahitanako. Ahoana? Inona no hitan'i se ao? Kesika de lamba, de vata ray, ary gony. Fa, fa, fa inona io? Fa misy inona ry se a? Se koa ne toa manaitra e. Andraso aloha hiakatra ato mihitsy e, andraso aloha. Mahatoky tena loatra se zany a. Matoky aho fa aza matahotra e. Oh, ohatry ny misy matory eo ambony gony io. Andraso hiatonina akaiky tsara. Ah, Andriamanitra ô, to, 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 to lapaty. To lapaty ity mandry eto ambonin'ny gony somary miankin-drindrina ity. Fa misy inona ry se a? Inona no hitan'i se ao e? Ah, ah, miakara se aty e, miakara mihitsy aloha aty. Fa misy inona ato ry zalahy a? Ka ah, midiry se de miakara raha hiakatra e. Avia miakara. An, io jereo, jereo. Taolam-paty. Hum, lehilahy io maty io. I Baba Bary ve? Ah, eh, tsy izy io raha araka ny eritreritro fa i Basile angambany e. Izay no nalatsaka an'ity briquet an'ity tao ambany taoko, eh, tamin'izy niakatra niafina tato. I Basile marina ity. Tadidiko ireo nifiny volamenany ireo. Eh? Azafady hoe se. Ao e. Jereo fa feno taolana tapaka ity amin'ny tehezany ity. Eh? Ka zany ange no midika fa naratra be Basile no niakatra niafina tato e. Dia ahoana ary anefa ny fomba niakarany tato e? Izay izao no tsy fantatra ko. Ka misy tady etsy anjoron-trano etsy e. Mino aho izao fa tamin'io izy niakatra. Avy eo dia nosintoniny io. Mety izay tokoa fa misy mivona betsaka ity tady mazaka ity a. Hum. Polisy marina nareo ka. Ary ohatry ny misy takelaka baoritra kely tazominy ange iny an-tanana iny e. Jereo ange Ka io koa ange no jereko io e. Mba sintono hoe dia eto aterina ary, azafady. Toa sarisary nosoratana tamin'ny stylo izy izany. Hum. Ohatran'ny hoe plan ity nosoratana eto ity fa tsy sarisary tsotra ka. Plan? Plan ana inona ry Ndriana? Asa aloha, tsy plan an'ity trano ity ve io e? Sarin'ity trano ity mihitsy io ka. Inona no tiany hatongavana amin'ity ka? A? Ity izao ny sarin'ny efitra ato ambany rehetra. Dia ny any ivelany, ny trano kely fiteran'ny kitay. Dia inona ity ohatry ny, iny ange ohatry ny lavalava ity, io? Hum, ohatry ny hoe, ohatry ny hoe tonelina io e. Tonelina? Hein ka jereo e. Mazava be nge ny tiany ho lazaina e. Misy tonelina miala zany avy ao amin'le tranokely fitoeran-kitay. Hein? Tonelina mitondra amin'ity efitra amin'ity miefitra ity zany e. Ehe. Ka tsy zay ve zany le efitra miafina nolazaiko hiafenan'izy mivady sampona e? Hein? Sa ahoana inspecteur? Tena mety ho io mihitsy e. Aa, andraso mihitsy hidina any tsika ka, hidina haingana any mihitsy. Ao aloha e, esory daholo aloha ny kitay. Eny sefo a. Aza manany ihany moko. Azafady Maika ary. tsika, maika tsika. Ao alefaso. Ao ary. Vita. Oay! Hmm? Eh, misy drap ity. Tonga dia sintomina ny vy e. Andraso aloha e. Sao dia lohan'izy mivady avy hatrany no mipoitra eo ka loza ka. Aleo hisintomako azy. Ao, mietaka aty aloha nareo lahy. Ao aloha. Andriamanitra o. Tena ze mivoretra tena mahamofona daholo marina e. Tapeno mihitsy aloha ny orona ka. Dia aleo ahidina voalohany ary e. Ity ny tolotra tolotra. Ah, misaotra. Ah, dia manaraha moramora vao aoriana nareo ry lahy e. Ah, Zay. Miala tsiny aloha fa hitondrako bay iray avy amin'ireto kitay eto izay ry lahy. Hmm, mba hiarovan-tena marina e. Tonelina lava be makaiza ary ty e? Ha? Makany amin'ilay hevitra voasoratra ao anaty sary io. Tongotsika fa moramora aloha e. Io ny varavarana. Ka zao a. Manisa telo aho dia dakako io. Dia miomana nareo ry lahy a. Zay. Eny e. Lasa ary a. Isa, roa, telo. Aza mihetsika! Ohatry, aiza? Toa tsisy olona e. Tsisy olona ato. Itsy efitra ilany itsy izao no asako. Aleo mandroso moramora ihany aloha ary hoe. Hum, mbola foana ihany koa. Ary efitra fandriana anao izany e. Je, je, jereo ireo amin'ny tany ireo, je, je, jereo ireo. Ry lanitra ô, toa mbola fatin'olona koa. Fatin'olona telo, telo be izao. Iza izany ireo, hein? Jereo, jereo retsy roa retsy ange. Aiza io? Io, lava volo sy misarita-bolo daholo sady goavana ko. Ka izy mivady sampona izany ireo e? Angamba. Ary mino mihitsy aho e. Ity anankiray ity izao misy antsy mitsatoka eto amin'ny tratrany ko. Ary ity iray ity ohatran'ny tapaka ny tendany. Aiza izany io? Atsivotry ny tapahana tamin'ity sabatra eto amin'ity tany ity. Jereo, mbola misondrà na dia efa maina be ity ara. Ka izany mihitsy ko. Ny efitrano amin'io misaritaka ambony ambany. Hum. Zao ny porofo fa tena nisy ady be tato e. De, de iza zany itsy fatin'olona fahatelo itsy? Hum. I Bary ty ry reto a. An? Bary. I Bary ty hoa. I Bary zandriko e. Zany tokoa ve ry Serinary? Eny hoa. Mbola iny hatratrany iny ny rojo volafotsy tsy misaraka aminy. I Bary zany no niady tamin'ireto olona sampona ireto sy namono azy? Bary io. Mety ho zay mihitsy ka, mety ho zay. Ka raha azoko tsara tsy maty izy zany fa torana fotsiny, le voavelin'le langilangy. De nitady ny anabaviny sy nanaraka an'ireto tonga hatraty? Ary zay ne zany ny tian'i Monsieur Basile nampitaina tamin'le sary e. Ny planina misy ity toerana ity mety ahitana azy mianadahy zany. Ka mino aho fa Saika hanavotra azy ireo Basile fa tsy afaka noho ny ratra be nahazo azy koa. Tsy fantatra hoe tamin'ny fomba ahoana. Dia anerin'izy ireo niafina tato ary dia maty tao izy. Hum. Tena dadany izany an. Hum. Io be ny sisa izany no tadiavintsika e. Eny e, io sisa tadiavintsika. Tsy fantatra intsony koa raha... Ah, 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 Inona iny? Ndrina, ta- tandremo, tandremo! Tena, tena rangotiny sy tadiaviny kakery Ndrina marina. Andraso. Tsia, inspecteur Tolotra! Ah? Aza tifirina! Ah, ah. Ioby io, ioby io! Ioby hoe? Ioby. Avia ampio i Tolotra azy e! Soa fa voaviliko ny tananao, inspecteur! Ay, tena, tena tsy nampoiziko. Aoka izay ry Serina ary. Mahereza fa aza kivy toy izao se. Tena, Tena lasa adala ny anabaviko e! Jereo ange, ny volony savoritaka, ny endrika tsy fantatra olombelona intsony, ny maso mena be sady tsy miteny, tsy mahalala olona intsony ny anabaviko e! Hmm. Tena io. Misaora an'Andriamanitra aloha raha mbola velon'aina izy e. Herintaona be izao nge nihidy tsy nahita masoandro tao e. Sady olombelona angamba no nohanina na izay biby sendra azy teniko. Dia ahoana izao ny fitondra azy io miakatra e? Hein? Mm, tsy maintsy afatotra ohatr'izao ihany aloha izy sy tazomina roalahy mafy ao aoriana ao e. Eny e, tazomina izy e. Dia mifandimby mitondra fiara tsika. Marina izany. Fa raha ohatra hoe sendra mandalo hopitaly dia hivily eo ihany aloha hiresaka e. Tsara mantsy raha hoe tsindromina kely izy mba hamitsaka sy hatory angambako. Mety tsara tokoa izay ka. Izay mantsy. Ka ahoana, faly Josefa sitrana soamatsara io be? Tena faly aho e, faly aho. Misaotra an'Andriamanitra lehibe dia misaotra betsaka an'i se ry Ndriana. Tena tsy voavaliko izao ry se a, marina e. Tsisy isaorana izany ry se a. Izany no mba vitako azoko nanampiana an'i se. Eny oa. Nitondra azy ho tsaboina aty ampita toy izao. Eny e, soa ary nefa mba mahalala dokotera betsaka aty aho tamin'ny fotoana nivezivezeko taty e. Tena vola be anie no lanin'i se ry Ndriana e. Tsy dia hoe za irery fa mba misy koa ireo fanampiana nangatahantsika tamin'ireo malala-tanana e. Isaorantsika azy ireo izany. Eny e, izay aloha e. Ny nataon'i Tolotra ihany koa tsy azo adinoina mihitsy a. Tena mahafinaritra aloha iny bandy naman'i se iny a. Ka rahoviana isika no mety hitodi-doha hiverina hody any Madagasikara izany ry Ndriana? Asa, afaka iray volana eo raha ela e. Enim-bolana no Paka izany taty foana. Dimy volana niady tamin'ny aretin-tsaina sy ny haromotana ary ny fahafatesana. Tena henjana iny ry Nary a. Tena henjana ry Ndriana. Ary mahaiza mitraka sy manarina ny fiainana amin'izay se. Tsy kivikivy fa hiara-hiady foana tsika telo mianadahy dia matokia an'Andriamanitra e. Eny se ry Ndriana, marina izany. Misaotra an'i se amin'ny fananarana, fankaherezana sy ny toro-hevitra e. Fa nandre aho hoe narodan'ny fanjakana hono le trano tany e. Ay! E! Ary nosorohana bilodozera daholo ny hazo manodidina. Toa hoe nisy olona nividy hono le toerana e. Izany ve? Ee. Enga anie ka tsy hisy zavatra ratsy hitranga intsony amin'io toerana io ry Njiraka. Izay no irariana ry se a. Za manokana aloha dia tsy te hiherika any intsony fa miteraka fahatsiarovana ratsy ho ahy iny toerana sy faritra iny e. Na izaho koa aza e, nefa tsy tsara ny mivoady. Tsy fantatra izay ho avoakan'ny ampitso mantsy. Nifarana teo ary ilay tantara indray miseho nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Feo misasakalina. Ireo nanome aina ny tantara, Youl sy Liva, niaraka tamin'i Faly, Sinez, Rakoto, Bruno ary Eric. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa.